La 4G Batelma vous présente Ni Vava. Noltranao ny fampalalam-baovao. Nisy ny manipulation médiatique nataon'ny mpanao gazety momba n'ilay lahateny izay nataon'ny Papa François miresaka ny fiarahan'ny olona mitovy fananana ho ny fanambarana nataon'ny Père Arsène solitena ny evêque tany Fianaratsoa tsy mankasitraka ny homosexuel ny fiangonana katolika raha ny fanazavana. Mahalona ny firosoan'ny asa fanamboarana ny kianjan'ny barikadiny ao Toamasina mitaky ny fifampiresahana amin'ny tompona andraikitra isy tokony ireo vahoaka voatery tsy maintsy esorina manodidina ny kianja. Eo amin'ny maresaka irasam-pirenena androany no nitanterahana ny fitsapahan-kevim-bahoaka mahakasika ny fanovana ny lalam-panondrenana ao Chili maheriny 4 tapitrisa ireo mpifidy andrasana amin'izany raha nitombana any an-toerana kosa azo heverina fa andresiny eny indrindreo aranao afaka fotoana fo. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao nisy ny manipulation médiatique izay nataon'ny mpanao gazety momba ilay lahateny izay nataon'ny Papa François miresaka ny fiarahan'ny olona mitovy fananana ho ny fanambarana izay nataon'ny Père Arsène izay solitena ny evêque tany Fianaratsoa tsy mankasitraka ny homosexuel ny fiangonana katolika raha ny fanazavana. Io ny nasaina. Nisy manipulation médiatique nataon'ny mpanao gazety na teto Madagasikara na tany ivelany momba ilay lahateny nataon'ny Pape François niresaka ny fiarahan'ny olona mitovy fananana ho ny fanambarana nataon'ny Père Arsène avy amin'ny fiangonana katolika tany Fianaratsoa izay nisolitena ny évêque. Raha ny fanazavana nisy niresaka ny fanaovan'ny mpanao gazety Espagnol tamin'ny Papa momba ity resaka ity saingy nazavany nambaran'ny Pape François nandritra ny famalena izany ary tsy nisy zava-baovao fa araka izay efa fijeran'ny fiangonana hatr'izay ihany. Nisy kosa mpanao horonan-tsary teratany Rosiana iray nahita izany interview nataon'ny Papa izany ka nanapaka tamin'izay tiany ilay lahateny nataon'ny Papa Ray Masina ka niova vokatra izany ny hevitra voarain'ny mpijery sy ny mpiaino rehefa niparitaka ilay horonan-tsary ny 1 Oktobra teo. Mizara roa mazava ny fanazavan'ny Pape François raha nambarany momba ity resaka homosexuel ity. Voalohany amin'izany ny tsy tokony aniliany ny fianakaviana azy ireo. Dia lazain'ny Papa ao ny hoe ny olona homosexuel dia manana zoko ao anaty fianakaviana, manana zo izy ireo hanana fianakaviana, tsy misy olona azo ilika tao anatin'ny fianakaviany na hanaovana toera sy zaka noho ny zavatra mahazo azy. Zay le teny voalohany zay. Fa le hevitry ny atao fianakaviana eto zany no nandiso ny nandraisan'ny mpanao gazety azy. Satria ny tian'ny Papa olazaina amin'io dia ny ray sy ny reniny teraka azy le fianakaviana ny poiran'ilay olona manana ny atao fironana homosexuel. Ka noho izany dia ambaran'ny Papa mazava fa na inona toetran'ilay olona, ninona mahazo an'ilay olona, ninona fahotan'ilay olona na ny klemany tsy misy mahazo manilika ny olona anankiray ao anatin'ny fianakaviana. Zay ny maha-fianakaviana ny fianakaviana. Zay ny maharay aman-dreny azy. Fa tsy hoe ny Papa makato hoe hanorina fianakaviana ivady amin'ny lehilahy na ivady amin'ny vehivavy, ny vehivavy tsy an'ilay izy fa ny fianakaviana ny poirany zany izay no tiany voalohany olazaina aminao. Diso ihany koa ny fandraisan'ny mpanao gazety sy ny olona maro ilay convivience teny Espagnol izay midika ho vivre ensemble noho izy raha union civile no nandraisan'ny maro azy. Inona moa zany ny tena fehezanteny izay lazain'ny Papa ao anatin'io ka mila fantarisika marina hoe zay marina ve no lazain'ny Papa sa tsy zay. Ny olona homosexuel izay miara-miaina dia tokony hisy lalàna hiaro azy. Zay no lazany. Ny olona homosexuel izay miara-miaina dia tokony hisy lalàna hiaro azy. Le nadikako hoe miara-miaina dia ny teny Espagnol izany teneny hoe convivencia. Convivencia adikany mpanao gazety hoe union civile. Fa tsy tena zay ny dikany fa hoe vivre ensemble, miara-miaina. Reo olona reo zany efa miara-miaina amin'ny fiarahamonina
efa hitany be sy ny maro izy ireo a fa any amin'ny firenena maro a dia miatrika zavatra sarotra be reo olona reo misy gadraina noho izy homosexuel ny tian'ny papa fotsiny dia hoe misy lalàna mba ahafahana miaro a ny zo amakasina maholona an'ireo olona reo tsy voilikilika sy hiarany herisetra amin'ny fironana izay mahazo azy fa ho toy ny olona rehetra afaka miaino anatin'ny fiarahamonina. Araka izany mitsipaka hatrany ny fiarahan'ny olona mitovy fananahana ny fiangonana katolika. Fa raha ny mikasika ny eritreritra ampifangaro ny mariazy amin'ny fiarahan'ny samy lehilahy na ny samy vehivavy dia tsy misy antony na fototra mihitsy ahafahana manao an'izany na kaiky io na lavitra ka hampifangaroana ny fiarahan'ny samy lehilahy na ny samy vehivavy amin'izay fandaharan'Andriamanitra mikasika ny mariazy sy ny fianakaviana. Tsy azo ekena mihitsy raha ny eglizy any atoerana no hiarany faneriterena isan-karazany mikasika izany avy amin'ny fikambanana iraisam-pirenena izay manamby vola be ho fanampiana ny firenena mahantra mba hanekena ny mariazy ny samy lehilahy na ny samy vehivavy. Papaneno ny teny hoa tsy azo ekena mihitsy. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mitakiny any esorana ny fitaovana ampiasain'ny orinasa MLSG hitrandrana volamena amin'ny komina Voilava distrika Mananjary nisy solombavambaoka voafidy tany an-toerana. Io ny nasaina. Fandraisena amin'ny ampahany no azon'ny vahoaka amin'ny komina Voilava distrika ny Mananjary tamin'ny ilazany ny filoham-pirenena fa mijanona avokoa ny fitrandrahana rehetra tsy ara-dalàna ao amin'ity distrika ity. Nijanona ny fitrandrahana saingy ny fitaovana enti-mitrandraka mbola eny an-toerana ka mahavelona aya ireo vahoaka. Ny aya dia mbola mipetraka satria ny antony ny taratasy tonga eny am-pelatanan'ny mpitrandraka sy ny ben'ny tanàna ary ny président tokotany ankehitriny dia suspension ana permis environnemental nivoaka tamin'ny 8 octobre 2020. Zany hoe suspension ana permis environnemental zay no mivoaka ka manana ihany ny vahoaka saola ka ho toy ny teo aloha ihany satria teo aloha ataoko efa famotelony zao no nisy suspension ana permis environnemental fa ny aya moa sy havanana satria ny fitaovana mbola eo fotony ny sinoa mbola eo dia mipetraka ihany ny aya ka inoko fa izy fepetra entitra kokoa satria 8 octobre nivoaka zay taratasy zay 11 octobre ny filohan'ny republika no nagnome baiko ny fankakatongana tanteraka dia inoako fa voarain'ireo tompona andraikitra isansokazany ny baiko ka anjarana eny fotony moa no magnara-maso. Nitoeraka izany ny fiambenana sy ny fanara-maso ataon'ireo vahoaka ao amin'ny komina Voilava ankehitriny. Ny fanakatonana ny orinasa MLSG izay tsy vaovao intsony any an-toerana raha ny zava-nisy tao anatin'izay 5 taona izay no jerenina. Efa nisy izany fanakatonana izany ny fiafaran'ny taona 724 noho ny tsy fampiny ny antota taratasy enti-mitrandraka sy ny fanoheran'ny vahoaka saingy ny volana Mey 724 dia niasa indray ny orinasa na tsy nisy fandrosoana aza ny taratasy teo am-pelatanany noho ny tsy fahazahoana ny fankatoavana avy amin'ny vahoaka. Araka izany, profita maso no andrasan'ny vahoaka ankehitriny taorian'ny kabary na velom-bolo nataon'ny filoha nandritra ny fitsidiana nataony tany Mananjary izay nilaza fa mikatona avokoa izay fitrandrahana tsy ara-dalàna any an-toerana. Ny fanesoran'ireo fitaovam-pitrandrahana no anala tanteraka ny ayain'ireo vahoaka ka iasany tsy amitebiteby amin'ny fiariana andavanandro. Nojerena ny fomba hitrandrahana rano ao amin'ny kaskady manatantely Tolaniaro ahafahana mamatsy rano ny faritra Androy. Tsy maintsy hojerena miaraka amin'izany ihany koa ny fomba iarovana ny ala. Ka itao Andriatsila. Ala mikitroka ny manodidina ny kaskady ao manantantely ary tafiditra amin'ny alan'ny Tsitongam-barika izay mitahiry arena voajanahary maro. Nandritra ny fidinan'ny ministry ny tontolo iainana sy ny ministry ny rano tany an-toerana nojerena ny fomba ahafahana mitrandraka ny rano amatsiana ny any Androy. Mifameno ny ala sy ny rano ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy ka tsy maintsy jerena miaraka ny fomba iarovana ny ala tsy hampiena ny rano izay tena ilain'ny faritra Androy. Ary mijerena koa ny ezaka lafitrezaka amin'ny fitadiavana vahaolana ara-piariana ho an'ireo olona izay ny ankamaroany moa zany dia fatatsika fa manao famokarana charbon mba ahafahan'izy ireo mivelo. Tsy maintsy manisy an'izay resaka ara-piariana izay foana isika ao anatin'ny fitadiavana vahaolana nefany tsy maintsy misy ihany koa ny fametrahana lalàna zany hoe miaraka amin'ny gendarmerie pirenena mihitsy zany zao ny opération ho ataontsika
mba hanesorana an'ireo olona izay manisy tsindry amin'izany faritra arovana izany. Tafiditra ao anaty laharam-pahamehana fohy ezaka ny amatsiana rano an'Androy ny fijerenany zava-misy ao manantantely sy ny fanamafisana ny fiarovana ny kaskady sy tsy tonga ambarika. Ary ao anatin'ilay fanatanterahana n'ilay ezaka vaolana fohy ezaka hoe afaka mieritreritra manao rano anaty sachet ary izay mijerena ihany koa ny fiatraikany ary mizara rano any atsimo akoatra ny rano na ny forage efa ho atao any atsimo ary ny fitondrana koa ny renirano efao fitaritana ny renirano efao any Amboasary sy makany Androy. Taoriny izao fitsidiana izao nitsidika ny renirano ny Ifao ihany koa ireto delegasiona ireto. Ifao izay isan'ny renirano lehibe ao amin'ny distrika ny Taolagnaro. Lafim-baovao hafa kosa indray manoloana ny firoson'ny asa fanamboarana ny kianja barika 5 ao Toamasina mitaky ny fifampiresahana amin'ny tompon'andraikitra isa tokony ireo vahoaka voatery tsy maintsy hoesorina manodidina ny kianja. Henri Florian. Mitaky fifampiresahana mazava amin'ny tompon'andraikitra ireo mponina manodidina ny stadium barika 5 manoloana ny fanesorana azy ireo. Efa nisy ny fihaonana imbetsaka tamina tompon'andraikitra araka ny nambaran'ireo mponina. Fa saingy mihitatra foana ny faritra izay voalaza fa tsy maintsy esorina ny trano miorina eo amboniny. Nilaza ho tsy misakana velively ny fametrahana ireo foto-dravitra samanara-penitra tia napetraka eo amin'ny faritra ny kianja stadium barika 5 io ireo mponina. Aty afara nefa ohatrany hoe mihitatra foana ny fanesorana an'ilay vahoaka. Ireo vahoaka esorina reo nefa tsy olona mpivaroka tsony fa olona efa nipetraka 20 taona, 30 taona, 50 taona ary efa misy mananjafy amin'ny toerana io mihitsy. Ka aty afara tsy mba misy hoe fifandiniana miaraka amin'ilay vahoaka aty fotony. Eto zahay dia mbola manamafy raha mba azo atao re aloaloha ifampiresaka ifandinika satria hainay na reo mpitondra reo olom-baovao daholo tsy mahafantatra n'le situation zay mipetrahan'ilay vahoaka teto zay manko ny problème antsika eto amin'ilay olona voatendry reo. Ka zay zany ny fiangavianay vahoaka stadium. Raha tena tianareo marina ny fampandrosoana eto Tamatavy dia aloha itsika ifandinika aloha. Hatreto famerenana madiodio ny tany ho amin'ny komina ambanivohitra Toamasina no antony hanesorana ireto mponina ireto mba ahafahan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mametraka ny foto-dravitra samby ifandraiky amin'io kianja be io. Tsy misy aloha hatreto ny toerana voafaritra mindrana ireo olona manolo-ponenana teo ireo. Nilaza raha teo ny komina ambanivohitra Toamasina fa samy tompon'andraikitra ny rehetra manoloana io toetra raha io na ny komina ambanivohitra Toamasina na ny mponina manodidina ny stadium. Nilaza ny ligy-paritry ny baolina kitra sy nanana fa ny ligy dia manaiky sy manantanteraka izay rehetra takin'ny CAF mahakasika io kianja be io na ny ao anatiny izany na ny ity ivelany mba tanterahan'ny fihaonana ifanatrehan'ny Barian'i Madagasikara sy ny ekipa-pirenena Ivoiriana amin'ny volana itsidika manaraka io. Ny stadium barika 5 ao anatiny dia efa tena vita tanteraka ireo tsipitsopitsony izay nangatahany CAF. Recommandation moa zany fiteny azy dia tao anatin'izay efa nalefa tany amin'ny CAF ny demande d'homologation ny ao anatiny kianja. Ary amintsika miteny zao misy koa ny certificat zay tsy maintsy alefa any amin'ny FIFA mikasika an'ilay tapis synthétique mihitsy satria misy an'ireo teknisianina manokana mikasika an'izay efa tonga Tamatavy izy ireo mikasika ny tapis fotsiny. Midika zany fa ny ao anatiny zany ireo ilay recommandation dia 99% efa ataoko hoe milamina vita zay isorana tanteraka ny fitondram-panjakana averimberiko foana tsy vita io raha tsy ny fitondram-panjakana nanao an'izany fitatiana be dia be zany. Tombanana ho em-polisanjaton'ny asa io ivelan'ny kianja no efa vita amin'izao fotoana izao raha sy folisanjato kosa ny fahavitana ao anatiny. Mbola mahana 20 andro eo sisa mitana ny ambin'asa sisa tsy vita raha tiana ny akasitrahan'ny CAF ny andraisan'ny Toamasina io lalao andraindrain'ny maro io. Tonga eto fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay atatsika mahakasika ny tsenan'ny voankazo manga. Rehefa avy eo ihany koa nahitantsika mahakasika ny fatratrarana sana rongony iray. Rehefa avy eo ary.
Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa que numéro 1 Malagasy. Veneto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Mahavelona ny fambolena voninkazo sy hazo fihinam-bofo ary fiompiana trondro raha ny fanadinana natao tamin'ny renim-pianakaviana iray tany Antsirabe tany. Antsipirina izay zay Tenykolo Antsirabe. Renim-pianakaviana iray misehatra eo amin'ny fambolena voninkazo sy ny fanaingona zaridaina ary ny fiompiana trondro no hiaraka amintsika amin'ity anio ity. Izy no antsoina hoe Rasoarinirina Juliette. Manambady amanjanaka ary monina sy mipetraka eto Ambatolampy Antsirabe. Nosafidia manokana ny karakara voninkazo ary efa nandritra ny 12 taona izay no sehatra tanteraka teo amin'io azy io. Nihitatra izany taty aoriana ary ny ampy fikarohana ka tonga tamin'ny fambolena hazo fihinam-boa sy ny fanaingona zaridaina ary ny fiompiana trondro. Eto amin'ity toerana ity no antsoina hoe Glorias Horticulture. Mirefy eo amin'ny 20 ara eo ny velaran-tany misy azy io. Ary hita eto avokoa ireo karazam-boninkazo rehetra sy ireo karazan-kazo fihinam-boa. Andeha ho hazavany fohifohy amintsika hoe inona izany atao hoe horticulture izany. Dikale horticulture zany raha faritina kely dia art de planter, zany hoe fanehoana kanto amin'ny fambolena. Na io fambolena voninkazo na fambolena zanakazo na fambolena hazo anaty ala na haingo tanàna. Tsy volovolena fahatany fotsiny izy ireny zany fa asehoanao hoe tena kanto le zava-maniry zany tena kanto e. Mifameno tanteraka ny zavaboary rehetra ary anisan'ny fikarohana nataony ny fanambadiana ny rano sy ny trondro ary ny voninkazo. Izany hoe ny rano avy amin'ny tompon-trondro no entina hanondrahana ireo voninkazo. Fikarohana hitanay ny fanambadiana ny rano dia ny trondro dia ny zava-maniry. Rano avy amin'ny tompon-trondro io zany tena fertilisant be. Io zany mitovy amin'ny compost liquide. Ny antony ty rano ty zany i ranona trondro ianao zany manipy zezika ao. Iny zezika tipinao anaty dobo iny zany rehefa tratran'ny masoandro io dia miteraka bibikely izy. Afaka herinandro makany. Dia iny bibikely iny misy karazany, anisan'izany ohatra ny plancton. Dia ianao zany raha tsy mamahana azy dia efa misy sakafo hohaniny ao, sakafo voajanahary. Dia iny no alaina hanondrahana ny zava-maniry. Misy karazany maro ny voninkazo, ao ireo natokana atao eny an-jaridaina, misy ihany koa ireo natokana ho atao ao an-trano. Misy karazana voninkazo fanao an-trano na any amin'ny birao. Misy karazam-boninkazo fanao amin'ny tokotany, misy karazam-boninkazo fanao amin'ny vazy. Maro karazana be, tena maro karazana. Voninkazo ohatrin'iza no volena raha ohatra hoe tratran'ny masoandro maraina na mandra-pahariva ny toerana. Anisan'ny tafiditra ao anatin'ny fanaingonana zaridaina ihany koa ny tanimanga, entina hanamboarana vazy sy ireo kojakoja maro samihafa ary dia manao izany ihany koa ny tenany. Dia ny resaka tanimanga, resaka seramika dia anisan'ny kojakoja fanaingoana tanàna. Ohatra izao hoe manao mini kaskady avy amin'ny tanimanga. Dia ohatra hoe manao bonsai dia afaka manao sary-trano kely, sary olona kely. Araka izany dia mahafinaritra amin'ny maso ny mahita ireto voninkazo maro isan-karazany ireto ary voatsikaritra ihany koa fa mifameno tanteraka ny zavaboary sy ny olombelona. Manomboka hita eny an-tsena amin'izao fotoana izao ny manga izay manana karazany maro ihany koa raha eto Madagasikara manokana no jerena. Tsara ny kalitaon'ny manga tamin'ity taona ity raha nambarany ireo mpivarotra Abraham Randriamana.
Manomboka hita tsikelikely eny an-tsena ankehitriny ny manga. Ho an'ny mpivarotra nanaovana ny fanadihadiana, avy any amin'ny faritra Boeny no angalan'izy ireo ity voankazo ity. Ny atsara ny kalitaon'ny vokatra amin'izao fanombohana izao raha oharina tamin'ny taona lasa. Mifanaraka amin'ireo karazany kosa ny vidiny. Izy zany tamin'ity ohatra tonga dia mba tsara izy tamin'ny herintaona manga tsy dia nisy mihitsy. Izy zao mavety fa taloha izy ohatran'le tsotratsotsa manga ireny. Karazan'le manga ohatra hoe manga dobo, manga vato, manga poma. Le karazan-manga lafo mihitsy karazan-manga tsy mitovy amin'ny manga esy. Manga esy alaina 5 000 dia manga karazan-manga alaina 4,000. Manga vany Amazangazo ny karazan-manga zao amidiny alaina 4,000 dia amidy 500. Izay varotra tsirairay dia tsirairay vao misy mahasahy kilao. Tsy nahitana fiovany amin'ny ankapobeny ny vidin'ny manga eny an-tsena ampitahina tamin'ny taona lasa. Na izany aza, mbola vitsy ny mpanjifa izany amin'izao fanombohana izao raha ny fanazavana. Mitovy ny taloha ihany ny vidiny. Manga tamin'ity zany lafo, mbola lafo izy zao moa. Efa hidikidina izy rehefa any amin'ny miaraka lôdisia dia efa midina. Manga zao tapa-bolana teo miakatra dia ny tsena tsisy tsena mihitsy. Izao zay efa maty antoka amin'izao. Masaka moa ny tsena tsy misy dia amidy mora amin'ny hena antoka. Voankazo mitondra otrikaina toy ny vitamine C, ny vitamine A, ny calcium sy ny maro hafa ny manga. Manoloana izao fahavokarana izao, ilaina ny fitandrona ny fahadiovana amin'ny fanjifana azy, indrindra amin'ny tsy tokony hanariana ny fako azo avy amin'ny manga, isorohana ny fahaloton'ny tanàna, eo ihany koa ny fahatsetsenan'ireo lakan-drano, ka mahatonga ny fiakaran'ny rano amin'izao vanim-potoana izao. Mijanona eny an-tsena eny ihany isika fa manomboka mitobaka eny an-toerana eny ihany koa ireo kojakoja entina miatrika ny rotsakorana. Hatreto mbola vitsy kosa ireo manjifa izy izany. Fanadina. Taorian'ny firotsahan'ny orana teto an-drenivohitra tamin'ny natoerana maro. Manomboka mitobaka eny an-tsena ireo kojakoja fiaro amin'ny orana. Saika efa hita eny avokoa ireo karazany rehetra amin'izany toy ny elo, akanjo tsy tantera-drano, satroka arorana ary ny botte de pluie. Aingana satria le orana mbola tsy dia hoe milatsaka firy. Vao mankotry ny hoe misy fotoana izy zany dia izay moa tonga dia tsena mbola tsy misy. Rehefa tena mandeha zao ny tsena eo amin'ny valo ary vangoka lafo. Rehefa tena tsisy moa ny tsena rehefa anankiroa, telo eo foana zany. Miovaova ny vidiny ivarotan'ireo mpivarotra ny kojakoja noho ireo mpanjifa mbola vitsy. Mividy tsikelikely izy ireo fa ao anatin'ny tena fiavian'ny orana matetika no miroboka mividy avokoa ireo mpanjifa. Ny orana aloha tsy teo tsela aloha fa ohatr'izao ihany fa vorana. Dia ny tsena izao mbola tsy tena mandeha fa mbola tsirairay no mitsipitsipona vidy izy. Arakaraka ny tsena ihany. Tsena ihany no mitondra resy fa tsy afaka miteny hoe malafo betsaka. Indray zao malafo be fa 5. Manodidina ny 9,000 ny ambany indrindra, raha 2 alina ariary ny ambony indrindra amin'ny elo. 7,000 sy 1 alina ariary kosa ny ambany indrindra amin'ny akanjo sy tantera-drano, raha 2 alina ariary ihany koa ny ambony indrindra. 2,000 ariary ny iray amin'ny satroka arorana, 1 alina ariary ny farany ambany amin'ny botte de pluie, ary 5,000 sy 1 alina ariary ny farany ambony. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray, sandrongony 2 hektara nahitana rongony mihoatra ny 10 fototra no sarin'ireo zandary avy ao Betafo tao Tsarazafy Fokotany Ambomalaza. Rongony izay hita sy tsapa fa mampirongatra ny asanjolahy hoy ireo zandary Gaëtan Andriatsilavo. Angom-baovao azo avy amin'ny olona tsara sitrapony na afantarana fa misy sandrongony midadasika ao Tsarazafy Fokotany Ambomalaza komuna Mahaiza distrikan'ny Betafo. Sandrongony izay ampiarahana amin'ny volianana. Trapehaka tao atoerana rehefa natao ny fidinana ifotony. Ny rongony misy 7,7 fototra izay nambolen'izy roa lahy mianaka ireto. Rehefa izany, nongotana avokoa ireo fototra rongony ka nentina tao Betafo hanomboana ny famotorana sy odorana. Notanana ihany koa ireo roa lahy tompon'antoka amin'ny fambolena atao famotorana ka atolotra ny fitsarana. Raha ny famotorana vonjy-maika natao, efa mpamaty rongony ho an'ny olon-dratsy izy mianaka ireo. Rongony mitotaly 29 kilao. Sarony zandary tao Iosy sy ny poste avancé ilakaka nandritra ny volana Oktobra ihany koa no nidorana. Nanambara ny kolonely komanda ny vondrotom-pileovan'ny zandarmaria Orombe fa iamafy hatrany ny fikaroam-baovao sy ny fanenjehana ary ny fanasaziana ireo izay mbola minimisera amin'ny itony karazan-java-mahadomelona itony
ao anatin'ny faritra iadidiny. Ny rongony izay hita sy tsapa fa mampirongatra ny asanjiolahy. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray androany no tanterahana ny fitsapahan-kevim-bahoaka mahakasika ny fanaovana lalam-panorenana ao Chili. Mahery ny 4 tapitrisa ireo mpifidy andrasana amin'ny zany raha ny tombatombana any an-toerana mety andresiny eny. Fanadina. Efa amatonany maro no ny andrandra fanovana ny lalam-pandrenana ireo mponina ao Chili. Androany araka izany no tontosaina ny fitsapan-kevim-bahoaka mahakasika ny fanovana ny lalam-pandrenana any an-toerana. Nandritra ny fietsiketsehana izay nataon'ireo mponina androany na mafisin'izy ireo izany fangatahana fanovana izany. Teo ihany koa ny fanentanana ireo mponina hifidiny eny. Raha ny fanazavan'ireo mponina, isan'ny nanimba ny firenen'izy ireo ny lalam-pandrenana nandritra ny 40 taona izay niteraka tsy fidoviana teo amin'ireo mponina. Ankilany, tsy mananeritreritra ny anova ny lalam-pandrenana ireo antoko mpanohatra, fa ny fanitsina ny andiny vitsy amin'io lalam-pandrenana napetraka tamin'ny taona 80 no heverin'izy ireo mety. Raha ny fankan-kevitra izay natao, heverina fa ny eny no maro anisa amin'io fifidianan'io. Ny fanovana ny lalam-pandrenana no anton'ny fietsiketsehana an-dalambe ny volana Oktobra 2024 tao an-drenivohitry Chili. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manankatona vaovao tamin'ity androany ity ankasitraninao nanaraka izany soava tsara atao tompoko. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao.